Ewa, fahenina zany de fanamarihana. Hamarina tsara, hamarinina eto zany fa zao zavatra ataoko zao tsy midika hoe blagy na hoe sangisangy na koa hoe falanina asa, tsisy asa atao za de hoe andeha mandany andro, tsia. Makasika ny fanjakan'Andriamanitra zany tiako fantarina eto, tiako hamarinina eto ary tiako mafisina eto mihitsy. Ary ny lalam-panorenana zao tanako zao efa nandray ny lalam-panorenana, ary efa anisan'ny antrany zany lalam-panorenana zany za, raha ohatra ka hoe zany izy ho aho, resy lahatra za makasika an'izao zavatra zao. Ka hamariniko eto tsy somasoma ho aho na sangisangy ny fijoroako eto, fa tena masy mahita ary afaka andesina mandresy lahatra mihitsy hoe tena tsy sangisangy marina ty zavatra ty, fa tena ho avy tokoa ary tena ho tanteraka zao raha tena marina. Fa so de tsika ka hoe tena fa lany asa zao vehivavy zao ary tena efa voakarama mihitsy, mpikarama anaty tsia tompo, tsy lany asa, tsy voakarama fa fandresendatra ary tena resy lahatra ary tena resy lahatra faratampony mihitsy makasika ny fanjakam-pisorona hijoro eto Madagasikara. Zay ny tena maresy lahatra anahy, fa tena nivakiko mihitsy tompoko zany lalam-panorenana zany ary tena fahitako mihitsy sy ny fiainana ao anatin'le lalam-panorenana, ka tena hitanà mihitsy fa mivoana amin'ny lalam-panorenan'ny politika mihitsy. Ka noho izany tsy politika aho, tsy hoe olona hoe mirenireny reto ka tsy zavatra atao ka te halaza, tsia. Tsy mitako hoe te halaza za, tsy mitako hoe ankalazaina ihany koa tena resy lahatra za ary tena masoko mahita ary tena zay ka hoe hanjary marina i raha ty ary tena hijoro marina eto ny fanjakan'Andriamanitra. Raha ny lalam-panorenana no zohina, raha ny lalam-panorenana no jerena, de tena hijoro marina ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ny tanora rehefa mitsangana, manaka ny tanora zay mafana fo, olon-kendry ihany koa, rehefa mitsangana ny tanora de be da be ny zavatra vita amin'izay zavatra zay. Ary tena fahitantsika mihitsy amin'izao fotoana zao ary tena malaza maneran-tany mihitsy ny apôstôly Marika Tatandraza. Marika Tatandraza Marika Tatandraza. Ino mampalaza anazy? Isahy mijoro amin'ny fahamarinana, tsy misy tahotra zany noho ny famonjenantsika vahoaka malagasy. Ka noho izany mba hentany kokoa na izay tanora mitovy anahy ty, mba mijoro amin'ny fasahina. Sahy mijoro sahy mihitsy mijoro hoe zahay de fa leo ny fitondrana ohatran'izao, fa leo nendre ny fanjakan'Andriamanitra zay mbola tsary fahitanay no hitoetra eto, hiainanay ary hanjakanay ihany koa mandritra ny arivo-taona. Eritreretintsika ane ny filoham-pirenena rehefa vao mitondra mandritra ny 5 taona fotsiny mbola tsy tapitra regny mandada igny fitondran-dreo igny 4 taona angala 5 taona tonga de fa tsy maintsy misy guerre. Kanefa ahoana ny antsika hoe fanjakan'Andriamanitra arivo taona zany, bonisy ane zany re olona zany, ka bonisy sady fitiavan'ny Jehovan-Andriamanitra antsika manokana. Noho izany andaho atsika iraisaina amin'izay andaho atsika hiombona, fa ny fiombona no tena zava-dehibe amin'izany fanjakan'Andriamanitra zany. Fa raha tsika mijoro amin'izany ary sa mijoro ty ary tena lasa tsika vahoaka malagasy ary première puissance du monde rehefa tena hoe tafajoro zao fanjakam-pisorona zao, ary ny rehetrarehetra dia hanompo an'i Madagasikara amin'izay zavatra zay. Ka noho izany raha tompoko manenta mavesatra, andao tsika iray itsangana, andao tsika iray saina, andao tsika iray fo anoana an'izao fanjakan'Andriamanitra zao, ary samia hitondram-bavaka mafy atsika mba hijoro malakilaky fanjakan'Andriamanitra. Misaotra betsaka anao ny hainao hatramin'ny farany, misaotra anao ary mankasitraka anao ihany koa amin'ny manaraka.